maizina mazava ho azy. Tsika kristianina dia mahafantatra tsara fa misy ny asana devoly ary dia tena zay ny atao eto hananotrana izay tanjaky ny fahavalo izay. Ohatra ny voalaza tao anatin'ny fanentanana ihany dia mahafantatra ny pasitera hoe tafiditra anatin'ny fahafahana ohatrohatran'izany no atao hoe fiatrehan'ny trano vehivavy vahiny. Fa izy ireo hoe fanenana sy fanentanana trano vahiny. Tsika ny ankamaroan'ny Malagasy dia kristianina. Mahatonga antsika hoe kristianina tsika mino fa misy vokany fivavahana. Fa raha tsisy vokany fivavahana io dia tokony tsisy antony ilana ny fiangonana rehetra. Noho izany dia tena matoa tsika miakatra eto amin'ity Coliseum ity an, vavaka ihany ny ataontsika. Ary vavaka matanjaka be ny atao eto an. Izaho mino fa tahaka an'ireo efa olona marobe, olona marobe izay efa notahian'Andriamanitra sy afaka tamin'izany aho, dia androany inoana fa mbola hisy olona amin'arivony sy aman'alina ihany koa, amin'ny alalan'ny vavaka ihany no hanatanterahana an'izany rehetra rehetra.